fantatrao va fa Mamatonalina izao? IANAO reritata, IANAO corrine, tovare na mireni, IANAO ritata be, IANAO corri bebe, azo morote famangeye, IANAO isoki be, IANAO izandike, auka IANAO maonodeni, omeano fiainana matakany izao, tsy anenina IANAO efa voamana ve, ny mandraky izanynao. Wana mifainana be, sako sania fube, efa nusainina be, nimety farana ore, tapao nevitsao azaniaty, pisao pensao. Lala natokana zona fomonjena, lay tompo Jesô rekena, mpamonjy ny fiainanao sy alavitranao, magana sy tanana, izy reriany no afaka nome, ho anao fiainana menime, koraiso zany ombianananao, fa tsy anenina ianao efa voamana be, ny mandraky izanynao, hoana ny fiainana be, sako sania fube, efa nosaininao be, ny mety faranao re, tapao nevitrao azaniaty, pisao densa. Dia raintsika ny tompo afaka mampiombona antsika ao anatin'izao fandarana manokana ifampitantana ny Tohivakan'ny Fahamarinana ny Fikambanana Mampiely Baiboly Malagasy ary ny Mpiara-mamaky ny Baiboly eto Madagasikara. Misaotra anao manaraka an'izany amin'ny Tiana ity dia averina aminao hatrany hoe efa mamatonalina nge zao asa raha efa fantatrao efa mamatonalina efa mbi akaiky ny tompo. Misy teny any am-boky ny Amosa zay milaza amintsika hoe NIOMANA Jona amin'ny Andriamanitra ao. Zay ny antony zao fandarantsika izao afahantsika mieritreritra ny amin'ny tokony iomanantsika amin'izany hoe mamatonalina izany. Alohan'ny fampizarantsika tenin'Andriamanitra fohifohy ary amin'ny tianyity dia manasa anao ndony hiara hivavaka isika. Andriamanitra rainay feno fankasitrana anao amin'ny anaran'i Jesosy zahay afaka miaraka ao anatin'ity fandarantsika ity. Mankasitraka indrindra fa tehiteny aminay ianao ary miteny aminay ianao rehefa miaino zahay. Indreto ary zahay Jesosy miaraka amin'ny sofinay izay mety ho foranao, forao mihitsy ny sofinay ahiaino. Dia miaraka amin'ny fonay misokatra ao amin'ny sitraponao rehetra. Naiza misy anay
dia omeonao fifantohana ary zahay anio afaka eno anao mitenena aminay amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ny zavatra tenentsika dia izay hoe efa akaiky io tompontsika io, tena efa akaiky izy. Ao anatin'ity fandarana Mamatonalina tamin'ity taona amin'izao taona 2024 izao dia ny Lioka toko faha 20 no iarahantsika mijery. Ary ny anjarantsika manokana amin'ny tian'io dia ao amin'ny andiny faha 20 hatramin'ny faha 420. Fa mampatsiahy kely anao aloha, Lioka toko faha 20 zany mifampitohy amin'ny toko teo aloha dia isan'ny fampianarana nataon'i Jesosy tamin'ireo jiosy tao amin'ny tempolo rehefa nakeo amin'ny kianjan'ny tempolo Jesosy. Ary mila azonao an-tsaina fa afatrafatra faraparany nataon'i Jesosy izao teksta ianarantsika izao afatrafatra satria efa any amin'ny 2 andro mialoha ny anombohana an'i Jesosy tamin'ny maty izao zavatra misy eo izao, herinandro farany ny ainan'i Jesosy tetỳ ambonin'ny tany. Dia nandefa nanome fampiomanana fampitandremana maro amin'ny tompo ary izay indrindra no andeha io isany hoenontsika amin'ny tian'io ity indray toy any efa henontsika teo aloha. Raha mbola tsy naheno ianao dia afaka iverenanao any amin'ny pejy Facebook any ny fampianarana teo aloha. Fa amin'ny tian'io ity isika dia mandray ny andiny faha 20 hatramin'ny andiny faha 420. Raha mety ianao ndio nefa kitsika sianao vetivety vakitsika amin'ny anaran'ny tompontsika. Ary raha mahita an'i Jerosalema voadidina miaramila ianareo dia aoka ho fantatrareo fa efa mby akaiky ny fandravana azy. Ary izay any Jodia amin'izany andro izany aoka handositra ho any an-tendrombohitra, ary izay ao Jerosalema aoka handositra ho any ivelany, ary izay any an-tsaha aoka hiditra ao an-tanàna, aoka tsy hiditra zafady ao an-tanàna intsony. Fa ireo dia andro fahamaliana mba hatanteraka izay rehetra voasoratra. Fa lozan'ny bevoka sy ny mitaiza kely amin'izany andro izany satria isy fahoriana lehibe eo amin'ny tany ary fahatezerana amin'ity firenena ity dia ho ringana amin'ny lela-tsabatra izy ka hoentina ho babon'ny firenena rehetra. Ary Jerosalema ho hitsahan'ny jentilisa mandra-pahatanteraky ny andron'ny jentilisa. Izay ilay tenin'Andriamanitra izay fantatritsika tsara manomboka ary amin'ny andiny faha 5 amin'ity toko faha 20 ity dia manambara faminaniana ny tompo. Faminaniana zavatra ho avy. Raha tamin'ny fotoanany zareo jiosy tamin'izany, raha maka ny toeran'izy ireo dia zavatra rehefa miaino an'ilay izy ange, inona ary izany lazain'ny tompo izany? Ohatran'ny zavatra tsy indraindray ianao te hiteny hoe inona zao ny idiran'ilay mpiaino amin'izany zavatra izany angamba. Asonao ilay fomba fiteny ankehitriny angamba. Fa rehefa miaina amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, sambatra mihitsy nge tsika sianao miaina amin'izao vanim-potoana izao dia mijery todika amin'ny tantara dia mahitatsika fa tena marina ny zavatra nambaran'i Jesosy rehetrarehetra. Ireo io faminaniana nataon'i Jesosy io manomboka tary amin'ny andiny faha 5 mbola mitohy lavalavatra ary amin'ny andiny ambany ary dia sady manambara ny zavatra hitranga taona maromaro tao aorianany lazan'i Jesosy azy, fa sady ihany koa manambara ny zavatra mbola hitranga, mbola tsy nitranga fa hitranga amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, mbola ho avy aty amin'ny iainantsika azy izany. Fa inona ny zavatra sotomintsika raha mijery todika isika mijery ny zavatra nitenen'i Jesosy tamin'io andiny faha 20 hatramin'ny faha 420 io, mijery ny tantara, mandinika ny tantarany sio tamin'ny jiosy mihitsy dia mahitatsika hoe tanteraka arabaky teny ange ny zavatra nitenen'i Jesosy tsy manitsy eo amin'ny andiny faha 20 ihany fa hatrary amin'ny andiny taloha ary. Milazontsika tsara tamin'izany vanim-potoana izany fa Jerosalema moa ny antsoina hoe Antananarivon'ny jiosy tamin'izany na hoe capitale renivohitra ny jiosy dia tao a Jerosalema tao mbola zanatany na mbola teo ambany vahoan'ny Romanina ny jiosy tamin'izany vanim-potoana izany. Tao Jerosalema nisy iny le tempoly izay rava aloha io tempoly io fa avy eo tamin'ny andron'i Ezra sy Zerobabela dia naverina natsangana io tempoly io dia tafatsangana tsara. Ary tany amin'ny taona 720 tao alohan'ny nahaterahan'i Jesosy dia Heroda mpanjaka
namboatra voamaika namboariny tsara tare sy nitariny io faritry ny tempolo io. Voalaza ara-tantara fa tena famirapiratana be mihitsy io tempolo io, tsara tare, misy plakina volamena manodidina azy zay tsy vita volamena dia marbre fotsifotsy tsara tare be, voatazanina lavitra dia tsara. Ary tamin'izany fotoana izany tena reharehan'ny jiosy mihitsy io tempolo io. Nambaran'i Jesosy tany amin'ilay andininy tany aloha tany fa ho avy ny tompony fotoana hoe tsy hisy intsony na dia vato anankiray ary amin'ny fanongoa amin'ireo fa ho rava tanteraka. Ny teny moa ny mpianatra hoe roviana ary tompo izany fotoana izany. Ny zavatra amerenantsika an'izany dia tiako ho hitanao mihitsy hoe tanteraka ara-baky teny izany zavatra niseho izany. Tamin'ny taona 70 tao aorianan'i Jesosy tamin'ny taona 70 efa misy hatrany moa ny fikomiana ataon'ny jiosy tamin'ny romanina tamin'izany fotoana fa nahery vaika be ny adin'ny jiosy sy ny romanina tamin'ny taona 70 io dia ny zavatra nitranga no ravan'ny romanina manontolo ny tempolo, izay ilay hitantsika teo aloha. Fa eto amin'ity andiny faharoapolo ity mandefa fampitandremana ny tompo hoe tandremo ange fa rehefa mahitinareo hoe voadidiny miaramila le tanànan'i Jerosalema dia mitsoaka mandana mandositra fa ho avy ny andro fahamalinana amin'izay fotoana izay. Ary dia izay mihitsy no niseho tamin'io taona 70 io, ankoatra ny tempolo rava mantsy dia tena nitafiany ny faizan'ny romanina be mihitsy ny jiosy tamin'io dia nisy andiana miaramila be da be nanafika ny tanàna. Voalaza moa hoe nandeha nitsoaka ny eritreritra ny jiosy hoe ao amin'io tempolo io no hiaro tena ry zareo, dia vao maika nidorany romanina le tempolo dia simba tanteraka. Fa tsy ny tempolo ihany fa ny tanàna ray manontolo mihitsy, ary tena marina soma tsara ny tenenin'ny tompontsika fa loza mibevoka sy mitaiza kely tokoa tamin'izany andro izany fa niarana fahatezeran'Andriamanitra nahagaga, satria voalaza ny tantara tany amin'ny ray hetsy sy ray tapitrisa tany ny jiosy maty tamin'io fotoana io, ary mihoatra ny 9,7 alina ny jiosy lasa kaptivana hoe nentina babo. Mahavariana be fa zavatra 70 taona tao aorianan'i Jesosy niteny izany zavatra teneniko anao izany, izay hamarin'ny tantara mazava fa tena niseho arak'izany. Tamin'ity fotoana ity nandefa fampitandremana Jesosy tamin'ny jiosy niaino azy rehetra teo, jiosy betsaka niaino ny tompo teo, fa voalaza ara-tantara fa ny kristianina jiosy tamin'io taona 70 io izay naheno ny tenin'i Jesosy izay mety voapita ihany koa ilay tenin'i Jesosy dia niala tena nanaiky tsara ny toromarika ny tompo hoe miala ao Jerosalema amin'izany fotoana izany, ndana aza misy miditra ao mihitsy fa miala mihere miafena. Dia nanaraka ny kristianina jiosy. Voalaza hoe vitsy dia vitsy raha nisy ara ny hoe kristianina maty tao a Jerosalema tamin'io, fa ny jiosy tsy nino rehetrarehetra dia ringana tao avokoa. Mbola tsy nisy faharavana lalina tahaka an'izany teo amin'ny tantaran'ny jiosy, ary tamin'io fotoana io dia tapitra tena rava mihitsy ny fireneny, rava ny firenena jiosy izay fantatritsika ara-tantara fa tany amin'ny taona 770 vao niverina indray ny fanjakan'i Israely. Tany amin'ny taona 770 izay vao tahaka ny hoe afaka niverina nisy azony zareo amin'ny ampahany ny teo amin'io faritry ny tempolo io tempolo io raha tsy fantatra mazava tsony tamin'izany fotoana izany hoe fa aiza ho aiza tsara satria tena rava le tempolo. Ny zavatra raisintsika amin'izany tenin'Andriamanitra izany dia ity. Izay ny zavatra efa niseho tamin'ny taona 70 fa mbola misy zavatra tenenin'i Jesosy eto izay mbola tsy niseho fa mbola ho avy amin'ny fotoanantsika. Tsy fantatritsika na afaka 2 volana, na afaka 2 avy eo, na afaka 10 taona na 100 taona, fa ny tenin'ny tompo aloha miteny amintsika hoe miomana ianao fa Mamatonalina izao. Izao zavatra rehetrarehetra miseho amin'ny fiainan'izao tontolo izao, amin'ny fiainam-pirenena izao, dia mampiomana antsika hoe mila manomana ny mandrakizay atsika angesika. Fantatrao ve fa ho avy izany fotoanana fahoriana lehibe izany? Ho avy io.
ary raha ohatra ianao ka tsy mino an'izany dia miatra aminao tahaka ny jiosy teto a, tahaka ny aina tamin'ny jiosy tsy nino ny zavatra nytenenin' Jesosy dia lasa ripaka tena ringana ny jiosy tamin'izay fotoan'izay. Ho avy izany fotoan'izany. Efa vonina ho amin'izany fotoan'izany ve ianao? Mila miomantsika ary ny fiomanana raha afako. Ny fiomanana dia tsy hoe amidy daholo akory ny entana rehetra tsy izay akory le tianam-bary fa le fanahinao ve efa vita fihavanana amin'le antso anao iaina amin'ny mandrakizay, efa vita fihavanana ve? Ny mandrakizay nge tsy maintsy andehanantsika rehetra andehanantsika. Fa ny fanontaniana mipetraka rehefa mandeha amin'ireny fandevenana ireny tsika dia mazana diso hevitra ihany fa amin'ireny moa izany dia tsy maintsy amboamboarina angamba fa hoe dia lasa natsony ray ody any aminy. Fa azafady amin'ny teny aminao fa tsy voatery mody any amin'ny ray mihitsy ny nataontsika teto ambonin'ny tany mamaritra hoe tena any amin'ny ray Andriamanitra ve sa mandrakizay ny amin'ny afo be. Tena misy ny fandringanana raha afako. Io Andriamanitra io hitanao eto amin'ity tenin'Andriamanitra ity izy miteny hoe andro fahamalina mba hatateraka amin'izay rehetra voasoratra. Izay ny tamin'ny taona 70 fahatanterahany fa ho avy ny andro fahamalin'Andriamanitra. Dia eny ankehitriny ange mbola fotoanana famindrapo zao, vanim-potoanana fahasoavana zao. Miantso anao ny tompo. Raha mbola tsy vita fihavanana tamin'io Andriamanitra io ianao, raha mbola tsy nisy fotoana tsaronao manokana, za tsy manontany anao hoe efa mpiangona ve ianao ty sa efa fikambanana inona sa inona. Aza mialokaloka ao ambanin'ny zavatra manodidina fotsiny fa ataovy azo antoka hoe efa zanak'Andriamanitra ve ianao, fa ny zanany ihany no ampidiriny any amin'ny mandrakizay miaraka aminy. Mahazanak'Andriamanitra raha afako dia ny fanekentsika senao an'i Jesosy, ny fiainotsika an'izay tenin'Andriamanitra fantatritsika dia tsy miaino fe miaino, mahay miaino ny sinya rehetra, ny famantarana ataon'Andriamanitra hoe ay moa tena marina io tenin'Andriamanitra io, dia tsy mahay miaino fotsiny fa maka-to. Mbola andro fiantson'Andriamanitra antsika izao. Miomana ianao eo amin'ny Andriamanitra ao. Fa marina io tenin'Andriamanitra io. Eny fa na dia mandeha le routine amin'ny fiainantsika, le andavanandro ny fiainantsika dia ahitantsika hoe ohatry ny efa ela ihany le miteny hoe efa ho avy ny tompo, efa ho avy ny tompo. Ye. Fa zao mety ohatrohatr'izany koa ny any tamin'ny tony jiosy tony hoe mba roviana ary izany zavatra izany, ohatra ny miteniteny fahatany fotsiny ianao Jesosy tena fitiavan'ny tompo antsika ny anoratany an'izao filazantsara izao, na mpanoratany an'izao ny mpanompony mba hoentsika sy ianao koa amin'ity an'io ty. Andao hiomana re, manasa anao raha mbola tsy manana an' Jesosy ianao raiso manokana izy, le mifandraisana azy endrika ivelany iny mandray fanasan'ny tompo sy mandray kominio iny, fa ekeo ao anatin'ny fonao izy, minoan' Jesosy tompo ianao, ekeo hoe maty ho anao izy ary mitsangana tamin'ny maty hanome anao fiainana be dia be, dia izay ekena ho anao. Dia ho tafomana tsara ianao, tsy ho tahotra ho anao hoe ho avy izany fahoriana lehibe izany, fa ho avahan'ny tompo ianao, ho isany avahan'ny tompo ao anatin'izay. Raha efa manana an' Jesosy ianao, tandremo soavarim-barina fa tena mamatonalina izao, miambena na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, fa akaiky ny tompontsika dia ny andraikitritsika maneho azy eo amin'ny manodidina antsika sy manambara amin'ny manodidina izay mbola varim-barina fa tena ho avy ny tompo. Manasanao andao hiara hivavaka tsika, amarana antsika an'izany zavatra resaka rehetra izany mba hoentinao eo amin'ny tompo ny fonao, akipio ny masonao dia hivavaka tsika. Andriamanitra rainay feno fankasitrahana anao izay miteny aminay, mbola tsy hitany masonay hatrizay niainanay ianao Andriamanitra, fa mazava fa misy ianao ary miteny amin'ny alalan'ny teninao. Mankasitraka mampiomana anay fa mamatonalina izao, mankasitraka manome ny teninao ho enoinay. Amin'ity an'io ity izay te hiteny aminao hoe manaiky hiomana izahay. Raha mbola tsy vita fihavanana aminao izay Jesosy miara-mivavaka ankehitriny, dia manaiky ny andray anao mazava ho tomponay dia ho mpamonjy anay. Jesosy izay te ho isan'ny voavonjy, tsy te ho tavela ao anatin'izany fahoriana lehibe izany izahay. Jesosy omany mihitsy, apio izay hiomany. Ho anay rehetra efa manana anao kosa Jesosy dia ianao no hanampy anay, atonga anay tena olona tafatoetra tsara ao aminao, hijoro vavolombelonao ary ampiomana ny hafa fa efa mamatonalina izao.
amin'ny anaran'i Jesosy no anaovanay ny vavaka. Amen. Fiadanan'ny tompo aminao ary. Koa miambena ianareo fa tsy fantatrareo izay andro hiavian'ny tompontrano na ho ariva na ho mamatonalina na ho maneno akoho na ho maraina. Marika toko fa 13 andininy fa 5 amin'ny telopolo.